Efa ampy ny traikefa ananany ary afaka mizara amin'ireo tantsaha namany. Satria raha resaka tontolo iainana izao eny anivon'ny fokontany misy an-dry zareo tsirairay dia ry zareo izany manana hevitra hanatsarana. Teo amin'ireo PNA Mpiofaniko ireo izany, izay miisa 17, dia ny 11 amin'ireo izany dia efa mampihatra ny zavatra niofanana daholo. Dia tao anatin'izay izany no nahitan'ny olona anay hoe mahay manao an'ilay ady gasy. Dia io izany isan'ny fidiram-bola ihany koa izay fidin'ny tantsaha ety amin'ny fokontaninay, izay matetika tsy maharaka aza izany. Isan-taona izany izay dia mamokatra hazo fihinam-boa. Tafiditra ao zany hazo fihinam-boa mihodinkodina eo amin'ny 70 eo zany tokony tsy ho latsaka fa ny hazo ala zany miakatrakatra any amin'ny 100 mahery any, 150. Mihodinkodina eo amin'ny 15 eo zany ny olona tena miasa eto. Tena mahaleo tena mihitsy aho zany zao, efa mahaleo tena aho. Samy ex zany tena manana hoe ny spécialité-ny zany hoe le maha mahavanana azy eo zany a, samy manana ny azy. Ohatran'ny hoe zany misy fiombonana dia misy tombontsoa bebe kokoa azonao ao anatin'ilay fiombonana ao anaty coopérative noho ianao mandeha irery.